Shalom shalom, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tratran'ity andro indray ity indray tsika, andro faha telo sy faha-efatra amin'ny fifadian-kanina izany atambatro satria omaly aho tsy manana fotoana dia miala tsiny indrindra. Fa alohan'izany rehetra rehetra izany, hivavaka antsika hametraka an'izao fotoana izao eo am-pelatanan'ny Tompo. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra, Andriamanitra izao rehetra izao tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Midera, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao noho ny amin'ny hatsaranao, noho ny amin'ny halehibeazanao. Misaotra Jesosy ny fofonaina omenao, tanjaka omenao, fahasalamana omenao. Misaotra Jesosy satria mbola velon'aina izahay. Jesosy na dia eo ara ny loza maro samihafa, ny ady atrehinay dia mampahery anay foana Ianao Jesosy, mampitraka anay Ianao. Fa isaorako Anao lehibe indrindra, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao, Mpanjakan'izao rehetra izao, Tompon'izao rehetra izao. Misaotra Jesosy ô ny amin'ny sakafo, fitafy, trano omenao, toerana omenao Jesosy ô, mankasitraka Anao aho, manome voninahitra ny anaranao. Eto izaho Jesosy ô dia mifona eto anatrehanao ny amin'izay rehetra nataoko tsy mifanaraka amin'ny sitraponao Dada malala. Maro be ny zavatra ataonay Jesosy ô, mampalahelo ny Fanahinao Masina, ny fiteny, ny fihetsika, fo maloto, fisainana maloto, fijery maloto. Fona Jesosy ny fieritreretana, fona Jesosy nandeha ny tongotra, raisin'ny tanako. Jesosy ô, mamindrà fo amiko ny amin'ny fahotako rehetra, fijangajangana, filalaovan-dratsy, fisainana maloto. Jesosy ô, mifona Tompo ô, ny amin'ny fahatezerana, tsy famelan-keloka, ny fo mora tezitra. Ny mora monomonona tsy mahay mankasitraka fona Jesosy satria fahotana izany eo anatrehanao, fona tsy fananana fotoana mivavahana, fona tsy fananana fotoana andinihana ny teninao, mamelà ny helokay mamindrafo aminay Jesosy ô. Tonga eto aho Jesosy ô. Hanantona anao amin'izao ora sy fotoana izao mangataka ny ranao, ranao hanadio anay tsirairay avy ny amin'ny fahotanay, ny amin'ny tsy fahamendrehana. Ran'i Jesosy manadio ny lohako, ny voloko, ny lelako, ny masoko, ny fisainako, ny foko, ny tanako, ny tongoko. Ranao Jesosy manadio manasa, ranao Jesosy manadio manasa. Asa hanomboka any amin'ny volon-tokatra any amin'ny faladiana. Ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy hanasa manadio, ràn'i Jesosy hanasa manadio. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy. Hay rà zanak'olo Jesosy dia manadio tenako manontolo, ny vatako, ny anatiko rehetra, ny amin'ny sakafo nohaniko nandoto tenako. Ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy. Ranao Jesosy ô manadio ny toerana misy anay, ny trano misy anay, ny asanay, ny volanay, momba anay rehetra ny rano Jesosy, rano zanak'ondry Jesosy Kristy. Angataka ny ranao hanadio ny tenanay satria izay dia tempolinao masina, Fanahy Masinao, ny ranao ihany koa Jesosy hanadio ny ankohonanay, ny manodidina anay, ranao ilay niombonanao teo amin'ny hazo fijaliana, nikoriana ho fanavotana an'izao tontolo izao. Jesosy ô mamindrafo ny ankohonanay, amindrafo Jesosy ô, mamelà ny heloky ny zanakay, ny ray takonay, ny ray aman-dreninay, izay rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao Jesosy ô, dia aoka ny ranao hanadio an'izy ireo, hanafaka an'izy ireo ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Misaotra Jesosy ô, haleloia, amen. Amin'izao fotoana izao tsika dia hangataka ny Fanahy Masina hiasa eto, avy nibebaka tsika dia avy nangataka ny rantsika dia angatahantsika ny Fanahy Masina mino antsika, hitarika antsika satria Fanahy Masina dia mpampianatra, Fanahy Masina dia mpitari-dalana, mpanitsy lalana amin'ny fahamarinana rehetra. Fanahy Masina ô midina mino anay, Fanahy Masina ô midina mino anay, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy manomboka amin'ny loha ka hatrany amin'ny farany, fenoy manomboka amin'ny loha ka hatrany amin'ny farany, Fanahy Masina ô fenoy. Fanahy Masina ô ve mameno fenoy ao Fanahy Masina ô ny foko, ny fisainako, ny lelako, ny tenako manontolo. Aoka Ianao hameno ahy Fanahy Masina ô, aoka Ianao hitarika ahy Fanahy Masina ô mpianatra. Hatrany, hampahalala ahy ny marina sy ny tsy marina rehetra. Mamenoa anay ny Fanahy Masina izay tonga eto, izay mangetaheta dia ho fenoinao. Aoka ny afonao hameno anay ny herinao. Fenoy ilay Fanahy fito avy aminao aho Jehovah ô. Dia ilay Fanahy fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, ilay Fanahy ny fahatahorana anao fenoy Fanahy Masina. Ameno ahy ianao Fanahy Masina. Ameno ahy ianao Fanahy Masina. Fenoy aho Fanahy Masina. Aoka ny afonao hameno ahy, ny afonao, ny afonao hitarika, ny afonao hameno ahy. Fenoy ny herinao Fanahy Masina. Midina ameno eto ianao Fanahy Masina. Ny afonao, ny afonao Fanahy Masina. Antony aza devoly sy ny filonkany rehetra. Devoly mitondra ady, devoly mitondra tsy fankazahoana, disadisa rehetra potehina amin'ny lalan'i Jesosy, devoly fijangana, fialihana, fijejejona amin'ny anaran'i Jesosy. Ny afon'ny Fanahy Masina manontolo amin'ny anaran'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina manontolo lalandavaka rehetra, fanahy fijejejona, fanahy avy any anaty rano rehetra, fanahy vazimba, karan'ora avy any anaty ala, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy lalandavaka rehetra, zanak'etra. Devoly mitondra fikorontanana tsy filaminana, devoly mitondra trosa amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaka, ravana amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaka ny elo. Misaotra Fanahy Masina, kasitraka Fanahy Masina. Aleloia, aleloia. Amen. Angataka ny Fanahy Masina antsika hitarika eto amin'izao fotoana izao. Fanahy Masina mino antsika eto. Fanahy Masina hitarika antsika eto. Hameno antsika Izy ary hampianatra antsika ihany koa ny teniny. Fanahy Masina hanome teny ho antsika izay mety hanandrify anao hanandrify ahy. Fa hangataka antsika ny Fanahy Masina hampiteny ahy ka tsy izao no hita faly Jesosy Kristy Tompo. Fanahy Masina mitenena eto ianao fa mila anao izay. Mitenena Fanahy Masina fa mangetaheta anao izay. Fanahy Masina midina meno anay. Fanahy Masina midina meno anay. Fanahy Masina midina meno anay. Fanahy Masina mitenena meo teny avy aminao izay Fanahy Masina. Teny mitondra fanafana, fanasitranana. Teny mitondra hery Fanahy Masina midina eto ianao. Fanahy Masina mameno eto ianao. Dina Fanahy Masina ampiteneno eto ilako omeo teny avy aminao Fanahy Masina. Omeo teny avy aminao Fanahy Masina. Omeo teny avy aminao Fanahy Masina. Ampahery anay indray amin'ity andro androany ity. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen, amen. Ny tenin'Andriamanitra voaraiko izany an dia ao amin'ny Romana angamba izay an. Ao amin'ny Romana. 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 Hojerentsika. Fanahy Masina ampatsiahy Romana toko fahatelo. Romana. Tenin'Andriamanitra azoko teo dia ny amin'ny fanoloran-tena. Ny amin'ny fanoloran-tena. Ny fanoloran-tena. Tsy tadidiko ilay misy ny tenin'Andriamanitra fa ny teny voaraiko teo dia hoe atolory ny tenanareo ho fanatitra velona masina ankasitrahan'Andriamanitra. Atolory ny tenanareo ho fanatitra velona masina ankasitrahan'Andriamanitra. Haleloia, izany tenin'Andriamanitra izany dia manambara ny fanoloran-tena. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, Atolory ny tenanareo. Raha hitako ny tenin'Andriamanitra dia alefako eto ny verset fa miala tsiny fa tena tsy tadidiko. Izany hoe ny tenantsika ity izany mila atolotra antsika an'Andriamanitra. Itsika, atolory izy ny tenanareo fanatitra velona. Izany hoe fanatitra velona izany ity tenantsika ity. Tsy hoe ianao fa maty izay vao hanolo-tena ho an'i Jesosy. Tsy izay izany no tian'ny Tompo hotenenina fa isika izay mbola velona no manolotra ny tenantsika ho fanatitra. Ohatra izao Jesosy, raisiko ohatra fa zavatra tena marina. Andriamanitra dia nanolotra ny Zanany lahy tokana ho faty hisolo ahy sy anao, izany hoe fanatitra, sorona Jesosy ho fanatitra ho famonjena an'izao tontolo izao. Dia Izy velona no natolotra ho fanatitra mba ho fanavotana antsika. Tahaka an'izay koa izany takian'i Jesosy amintsika hoe ity tenantsika ity izany dia tempolin'ny Fanahy Masina. Ity tenantsika ity dia Jesosy no manjaka ato, Izy namorona, Izy namolavola antsika. Ka dikan'izany izany io vatantsika io, tenantsika io dia mila atolotritsika an'i Jesosy. Mety misy ny tsy mahalala angamba dia hoe resaka hoe fanatitra vola ihany ny hoe fanatitra. Tsia. Fa mazava mihitsy ny tenin'Andriamanitra hoe atolory ny tenanareo. Izany hoe ity tenantsika ity ho fanatitra velona masina, masina ankasitrahan'Andriamanitra. Masina izany ity tenantsika ity vao ankasitrahan'Andriamanitra. Dikan'izay ity tenantsika ity izany mila hamasinintsika. Izay ilay fanatitra velona. Ny olona maty tsy afaka hiteny intsony, ny olona maty tsy afaka hanolotra ny tenany intsony, tsy afaka mihetsika intsony. Fa isika izay velona no tian'i Jesosy hambara eto. Ny amin'izao fifadian-kanina izao dia be dia be ny teny voaraintsika. 3 andro tsika izay izany, 2 andro voalohany tsika na ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra no takian'i Jesosy, ny faharoa dia ny fitiavana, ny fahatelo takian'i Jesosy dia ilay fanatitra, fanoloran-tena. Ka tsika izany mila manamasina isan'andro isan'andro. Ny fanamasinan'ny tena dia fisainana. Ahoana izany ny fisainanao? Io fisainantsika io izany dia mila izany masina ihany koa. Izay izao fanatitra voalohany. Ohatra izao raisiko ohatra hoe amin'ny fisainanao ohatra hoe, ohatra raisiko ohatra izany ohatra hoe ny mpampiasa anao mitabataba anao, manao zavatra tsy mety aminao dia fisainanao automatique mamaly ratsy an'ilay mpampiasa anao na tsy miteny ary ianao dia amin'ny fisainanao misy fisainana ratsy izay izao dia efa tsy tian'Andriamanitra. Fisainantsika izany mila madio foana. Dia ny amin'ny maso koa, izaho tsy dia manana fotoana firy, miala tsiny fa ataoko hainkaingana ilay tenin'Andriamanitra. Ny maso koa dia mbola mila koa tsika izany manao fanatitra an'io masontsika io. Ahoana koa ity masontsika? Masontsika ity izany tsy tokony hijery zava-poana, tsy tokony hijery zava-mahafady. Ohatra hoe ireny film porno, ohatra ireny fahavetavetana ireny, dia tsy azon'ny masontsika jerena satria masina io Andriamanitra antsika io. Satria ny tenantsika izany tempoly te hitoetra ao anatintsika Jesosy. Kanefa raha maloto isika dia tsy afaka Jesosy hiasa, tsy afaka Jesosy hiditra ao anatintsika. Ka izay ilay hoe manolo-tena. Tsy tenenina fotsiny ity aman'olon-tena nefa maso maloto, fisainana maloto, sofina maloto fa mila izany manamasin-tena antsika isan'andro isan'andro amin'io tenantsika io. Izay ilay fanatitra velona ankasitrahan'Andriamanitra. Haleloia. Amen. Dia raha mijery koa tsika ny amin'ny sofintsika, sofintsika tsy tokony hihaino hiran'izao tontolo izao intsony, ireny hirahira malaza sy ny sisa ireny, tsy natao an'ireny intsony ny sofintsika. Ohatra izao resaka fosafosa, tsy azontsika henoina intsony ireny, satria mila masina ihany koa ny sofintsika. Tokony ho henoin'ny sofintsika dia hira fiderana, tokony ho henoin'ny sofintsika dia fahatsarana foana. Ohatra izao tsika raha maheno ireny teny esoeso ireny dia mandoto ny sofintsika. Ohatra misy olona manao teny rabiraby antsika, mankahala antsika dia ireny miditra any anatin'ny sofintsika, henontsika dia miditra any anaty fo dia maloto tsika. Dia izany izany tandremana daholo. Dia raha sendra naheno an'izao izany dia mila hibebahana, hifonana izany ilay izy. Mila hifonana, hifonana amin'i Jesosy. Alléluia. Dia ny amin'ny lela. Lelantsika koa tsy mahazo mifosafosa olona atsika. Izany hoe ny tenantsika manontolo izany dia tokony fanatitra velona masina. Tsy tokony hisy loto izany. Tokony hadio izany ny tenantsika. Lelantsika ity tsy azo miteniteny foana, tsy azo miteny ratsy, lelantsika tsy azo mifosa olona. Izany no takin'i Jesosy amintsika mba ho masina ny tenantsika manontolo. Ny fo koa torak'izany. Fontsika tsy mahazo mitahiry alahelo, tsy mahazo mitahiry fahatezerana. Afaka tezitra isika fa tsy azontsika tazomina ao anatin'ny fontsika. Mila antsika manana fahadiovam-po izany. Ny tanana, tanantsika ity tsy tokony hangalangalatra. Ny tanantsika tokony hadio. Ohatra hoe misy zavatra nalain'ny tanantsika tsy naverintsika dia efa maloto ny tanantsika izany. Nefa tsika manandratra ny tanantsika any amin'i Jesosy mivavaka tsika nefa ny tanantsika maloto. Dikan'izay izany ny tenantsika manontolo dia mila masina ho an'Andriamanitra. Ny tongotra, io tongotra antsika tsy mahazo mandeha any amin'izay toerana hoe te handeha ary dia lasa. Ohatra hoe mandeha any amin'ny boîte de nuit efa tsy azontsika aleha izany efa mandoto ny tongotranao ianao. Sady mandoto ny masonao, sady mandoto ny tenanao, sady mandoto ny momba anao rehetra no mandoto ny tongotrao. Ka manomboka izao izany dia aoka hanamasy-tena antsika. Aoka hatolotr'tsika ny tenantsika ho fanatitra masina velona ho an'Andriamanitra. Hamasino ny tenanao manomboka izao. Hamasino raha handeha ianao dia mandeha any amin'ny fiangonana ohatra. Handeha ianao dia handeha hamonjy ohatra hoe misy hira fiderana ohatra andehananao, mandeha ianao. Izany no manadio ny tongotra. Izany no fanamasinana ny tongotrao. Tsy mandehandeha hoe ary misy namana mitaona anao hanao la vie, handeha hisotro toaka dia lasa ianao. Mandoto ny tongotranao ianao amin'izay fotoana izay. Ka manomboka izany, manomboka izao izany dia mila manamasin-tena isika mba ho fanatitra velona masina ankasitrahana. Izay vao ankasitrahan'Andriamanitra io tenantsika io izany. Amen. Izay izany ny fanoloran-tena tadiavin'i Jesosy antsika. Izay isika vao miteny hoe tia Jesosy aho manolo-tena ho anao, ny amiko rehetra anjakao, ny amiko rehetra Jesosy ô, ny asako, ny volako, ny ankohonako. Anjakao, zay le fanoloran-tena zany zay. Dia mila manolo-tena antsika any Jesosy isan'andro isan'andro. Fanoloran-tena mila atao isan'andro isan'andro. Manavao fanoloran-tena. Na dia efa nanolo-tena ary ianao fa mety misy zavatra tsy nety tao dia havaozina indray. Tia ahy Jesosy manavao ny fanoloran-tenako. Tia ahy Jesosy. Tia raiso ho anao. Izany ilay fanoloran-tena, fanamasinan-tena dia manaraka ilay zavatra nazavain'ny Fanahy Masina teo izany. Amen. Izay ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay voaraintsika amin'ity andro androany ity, ny amin'ny andro fahatelo sy fahefatra. Miala tsiny fa omaly tsy afaka nizara dia voatery atambatro androany izany ny tenin'Andriamanitra. Mino aho fa nandray anjara tandrify anao ianao an. Dia omentsika voninahitra ny Tompo. Hivavaka antsika amin'izao fotoana izao an. Hivavaka antsika hangataka amin'ny Tompo an. Omeny omeny fahendrena, fahalalana izany ahaizantsika manolo-tena, ahaizantsika hoe manamasina an'io tenantsika io mba ho hamasinin'Andriamanitra, mba ho ankasitrahan'Andriamanitra izany. Vavaka tsika. Jesosy malala, misaotra ny amin'ny teninao, ny amin'ny hafatrao. Na dia tsisy fotoana ary izay Jesosy dia mbola manome anao na dia fotoana kely ahafahana mizara ka dia isaorako anao lehibe indrindra Jesosy ô. Eto izay dia mangataka Jesosy ampianaro izay no fahendrena, fahalalana ahaizanay mandeha amin'ny fahamasinanao, mba hanamasinanay ny tenanay ho fanatitra, mba ho ankasitrahanao Jesosy malala ô. Hamasino ny tenanay Jesosy. Hamasino izay Jesosy handeha araka ny fitondran-tena masina ankasitrahanao. Tompo ô, mba tsy handeha amin'ny fahazarana fombafomba, na handeha amin'ny fahalalanay, fa handeha araka ny sitraponao mandrakariva. Koa mangataka Jesosy ô mibitia amiko mandrakariva Fanahy Masina andehanako amin'ny fahamasinana afahako manolo-tena ho Anao tanteraka mba ho kasitrahanao Jesosy ô ny safidinay ny tianay Jesosy ô dia ny sitraponao ho tanteraka amin'ny fiainanay koa masino izay manomboka izao Jesosy ampianaro izay amin'ny famindranay fandehanay mba hahalalahana izay rehetra tianao dia misaotra indrindra Jesosy ô Efa nomey tolo-tsaina anay sy fahendrena anay Ianao, ahaizanay manamasina ny tenanay. Misaotra Tompo malala. Aleloia. Apetrako aminao ty. Tontolo andro ity Jesosy hisy ny fanatrehanao izay rehetra ataonay. Momba anay tsirairay avy Ianao Tompo malala. Momba anay rovy amin'ny fakam-panahy sy ny loza maro samihafa izay. Ampaherezo ny reraka, atsangano ny kivy. Raha misy ory Jesosy ô, dia omeo fifaliana izy. Jesosy ô, ny mangata-bavaka rehetra vangio, vahao ny olana, ny ady rehetra izay atrehin'ny tsirairay. Jesosy ô, ny zanakao rehetra ampaherezo, indrindra ny kristianina amin'izao fanandro farany izao Jesosy. Mba tsy ho tafalatsaka na hiverin-dalana izay fa hihazona anao hatrany, hahery hifandray aminao. Ka dia misaotra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Dera laza voninahitra ho anao, anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy ô. Amen. Amen. Dia misaotra ny Tompo lehibe tsika amin'izay fanatrehana izay. Dia mankasitraka anao koa nihaino hatramin'ny farany. Ny fotoanantsika raha manana fotoana rahariva dia mizara, raha tsy manana fotoana moa izao ny tapany fahadimy dia rahampitso izany. Tahin'i Jesosy daholo.